Hiroso amin'ny famarinana ny taketra ratsy napetraka ny rivodoza ava amin'izay ny biraopirenena misanany aloza voajanahary na ny BNRC sy ireo tompona andraikitra isantsokajiny eto Tomasina manomboka izao. Fanadiovana ny tanàna Tomasina sy ireo lalam-pirenena ary ny fanampiana rehetra boina mantsy no laharam-pamerina nataon'izy ireo atarorian'ny fandalovan'ny rivodoza avaty eto Tomasina. Ny fampiteny ireo fototravitrasa isan-karazany no tena nahazo ny atapany avaratry ny faritra antsinanana eto Tomasina. Raha toa ka fiakaran'ny rano kosa no tao amin'ny atapany atsimo raha nitatitra ireo tompona andraikitra eto Tomasina. Tontosan'ny sidina nanaovana ny tombana ny fahavoazana vokatry ny rivodoza ava iny izay azo lazaina hoe nisy vokan'ny ratsy maromaro ihany tato amin'ny faritra antsinanana. Isaorana manokana ny orinasa Ambatovia noho ny fanomezany antsika adiny ray sasany teo a nanaovana niny tombana iny amin'ny alalan'ny sidina zany. Ny amin'ny ankapobeny a ny zavatra tsapa ny faritra avaratra rehetra dia ny rivotra no tena namely na amin'ny antsoina hoe effet vent, ary ny faritra atsimo kosa dia teo amin'ny rano na effet pluie ny filaza azy a. Dia araka izay a saika faravana teo amin'ny fambolena no hita raha ny any atsimo, kanefa dia efa manomboka mihena de mihena izany rano zany amin'izao izay inoana fa tsy de hitondra vokadratsiny be loatra eo amin'ny fambolena, satria de saika tanimbary sy fambolena katsaka no tena lasibatra tamin'iny rivodoza iny ny rano izay nentiny. Ny faritra avaratra kosa dia saika fitabodaboana hazo sy ny sisa. Ny teto an-tampon-tanàna ny Tomasina no tena anisan'ny voa na tamin'ny rano na tamin'ny rivotra. Ny tohiny dia hoaravina ny donné rehetra azo a nandritra niny sidina iny zany izay isaorana ny teknisianina rehetra orian'izao tombony izao izay atambatra amin'ny tombona natao amin'ny alalan'ny fichema sy ny URM moa filaza azy évaluation rapide multisectoriel, dia anomboka hiditra amin'ny asa rehetra fanarenana na antsoina hoe relèvement précoce angamba ny asa ho atao manaraka. Nanatanteraka sidina anabakabaka tato anatin'ny faritra antsinanana nijery ny fahasimbanana isy ireo tompona andraikitra ny BNRC sy ny faritra antsinanana ary tao amin'ny prefekturan'ny Tomasina tamin'ny sabotsy lasa teo. Voasikajy ho anisan'ny fonja fitaratra sy manara-penitra ny fonjan'ny Ambalatavoangy eto Tomasina raha nambarany tompona andraikitra ny fonja. Ny fonjan'ny Tomasina ihany mantsy no manana sinasina kamera video de surveillance amin'ireo fonja eto Madagasikara amin'izao. Natao hanarana maso ireo olona mivezivezy eto amin'ny fonja sy ireo voafonja no antony nametrana ny fitaovanaireo hoy ny tompona andraikitra iray eo anivon'ny ministeran'ny fitsarana. Anoloana antsika eto a ny ezaka izay ataon'ny fonjaben'ny Ambalatavoangy eto Tomasina makasika ny sécurité na irony antsoina hoe dispositif de sécurité. Eto zao antsika dia mahita caméra BDB amina coin maromaro amina toerana maromaro ahafahana manaramaso andreny voafonja any anaty toerana famonjana manaramaso ny eny amin'ny vavahady zay fidirana sy fivoahana, manaramaso ny eny amin'ny poste de contrôle, manaramaso indrindraindrindra na amireny couloir BDB zay misy eto ireny. Azo ambara sy lazaina fa atreto aloha dia mbola ny fonja ben'ny Tomasina ihany no manana n'io dispositif de sécurité amin'ny alalan'ny caméra de surveillance io, ary azo lazaina koa fa anisan'ny vitrine na ohatra tsara lain-tahaka amin'ny an asa izay andreketan'ny fandarahan'ny fonja ny fonja ben'ny Ambalatavoangy. Misedra olana kosa nefa ny fonjan'ny Tomasina amin'izao taorian'ny fandalovan'ny rivodoza ava simba avokoa ireo trano fametrana ireo voafonja ka voaterina tambatra amin'ny trano iray sisa tsy simba ireo voafonja rehetra. Tery arak'izany ny toerana misy ireo voafonja
kasairana izy ireo. Rivodoza vamo zany dia azazena namela takaitra be ihany tatamin'ny fozanambara tavoanga. Raha sy tena zao afa sy ny faharavany tafo tao amin'ny chambre 7 sy ny chambre 3. Fa isaorana betsaka moa zany ny tompony andraikitra tato, izay tonga dia nandray andraikitra avy hatrany, namindra ny voafoza tao anatin'izany trano zany, tany amin'ny chambre izay mba mbola mafimafy kokoa. Dia ankoatran'izay chambre nipetrahany voafoza zay a, dia nisy ihany koa fahasimban'ilay toerana fitehirizana sakafo amin'ireo voafoza, magasin de stockage de vivre moa zany. Dia nanimba sakafo ihany zany, nanimba nisy fahasimbana maromaro ihany zany sakafo tao anatin'izany fa nisy ihany aloha mba azo raisina. Dia ankoatran'izay moa dia nisy koa fahasimbany tafo ihany tao amin'ny bureau-n'ny poste de garde. Tokoa zany zao ny zavatra olana mianjady eto amin'ny fonja amin'izao fotoana izao, satria tena napetraka na toerana anankiray zany voafonja avy amin'ireny fonja misy fahasimbana ireny, dia tena tery dia tery. Fa isaorana fahatongavan'ny ramatoa ministra teo moa zany efa milaza zany fa andray fanapa-kevitra farany malaky ahafahana hiala amin'izany fahaterena misy amin'ireo voafonja, satria oko fantatsika fa olombelona ihany koa zareo ireo zany. Io moaraka n'ilay fiteny hoe efa sardine zany e, efa mifanetiety mihitsy amin'izao, fa ezana ihany koa moa zany ny ampilaminan'ireo voafonja ireo ary isaorana anazy ireo koa fa mahatsapa izy fa tsy sitraponay, fa noho ny rivodoza nandalo no natonga an'izany, dia miara-manaiky izy ireo zany hatreto ny zavatra misy eo ampelatanana. Tonga nijery fotiny ny fonja sy ny fitsarana teteto masina ny ministra mpiahy tamin'ny sabotsy lasa teo. Andro maromaro izay no nijalian'ny mpitatitra tao amin'ny lalam-pirenena fa 4/20 noho ny fahatapahany itetezana Ambohisarikara. Niakatra ny saran-dalana ary vitsy ny fiara mpitatitra ny asa. Amperinasa ankehitriny ny teknisianina manamboatra izay tetika asa izay. Nanomboka ny 5 Janoary teo no efa nanahirana ny mpitatitra sy ny mpampiasa azy ny vezivezena teo amin'ity lalam-pirenena fa 4/20 ity noho ny fahatapahany itetezana eto Ambohisarikara amin'ny PK65-500 ity. Izany dia vokatry ny fiakaran'ny rano nandritry ny fandalovan'ny rivodoza Ava. Ny famindrana entana na sy mpandeha na ny transportement no vaaolana nahafahan'izy ireo ny ampita mba tsy ampitokamonina. Ho ana loatra noho izany ny fahatapahan'ny lalana izay. Tsy vitsy ihany koa ireo fiara no miodina eny an-tanimbary koa tsy maintsy manakarama vatan-dehilahy maromaro mitaridalana sy manosika azy. Niakatra noho izany ny saran-dalana ary vitsy ireo fiara mpitatitra miasa. Mba hamerenana amin'ny laoniny izany fifamoivozana izany dia tonga eny an-toerana ireo fitaovana avy amin'ny SMATP anamboatra izay tetezana izay. Voatery mijanona avokoa ireo fiara vaventy araka ny fandaminana. Efa nanomboka ny fanamboarana tamin'ny voalohany moa zany dia tonga zay OTU ihany no tonga tatia nitondra ny fitaovana izay anamafisana an'ilay pombelier, dia hita fa tsy ampy zany a satria tsy maintsy nakarina ilay pont latsaka teo a, dia natonga ny engin ny SMATP. Ny zava-misy ety zao a dia raha ny camion aloha dia tsy afaka, fa mba mangataka ny fahatserovana ny fahatserovantena ny tsirairay zany a, satria tsy nataon'olombelona ny fahasimbany ity tetezana ity a, fa voajanahary noho ny cyclone, ka izay ny mba hiangaviana ny tsirairay a samy andefitra. Nanao fiambenana teo amin'ity tetezana ity ny zandary avy ao amin'ny bourgadeny Ambohisary mba hisihany fandriam-pahalemana sy ny filaminana nandritra izay mba tsy hisihan'ny olana. Ny alina ny zoma teo no niverina ny fifamoivoizana ety amin'ny lalam-pirenena fahafito taorian'ny fahatapahany nandritra ny andro maromaro no nivokatry ny rivodoza Ava ny 5 sy 9 Janoary lasa teo. Mbola nahitana rotsa-tany ihany anefa ny tetỳ an-dalana na dia efa herinandro tatỳ aoriana, izay niteraka fiatohan'ny fifamoivoizana nandritra ny ora maromaro teo amin'ny lalana akaiky ny tanànan'ny Karobin. Tokony ho tetezana mafy sy maharitra no tokony hapetraka ao vohiposa fa tsy tetezana vonjy maika hoy kosa ity mpamily. Mafimafy zany netrehana le RNC satria lalana mbola tsy vita tsara, na sécurité ny an-dalana mampatahotra. Mafy zany le izy, io moa zany miankina amin'ny mpanamboatra azy io. Raha le teo aloha zany le tamin'ny voalohany teo ohatra mivetivety any dia simba,
faty manaraka tiny tsy fantatra hoe mety ateza sa tsy ateza zany le tetezana le izy aloha zany raha ny tena ambarany tsy tokony hoe pompe le tsony zany ireny raha ny tena fijerina ianazy fa tokony efa tena le pont tena le béton be ireny tena izy raha tsy vita tsara aloha zany le tetezana tsy miverina amiloana le fifamovoizany tsy maintsy mbola misy aia foana io. Ny tondra fandaniambe ho an'ireo mpandeha ny fisian'ny fatapahan-dalana toy ireny raha ny nambaran'izy ireo. Ankoatra ny fahatarana amin'ny fidirana handray ny asa mandraharaha dia mbola eo ihany koa ny fahatarany fidirana ankisy hanohy ny fianarany vokatry ny rivodoza ava dia nahatonga ny fahatapahan'ny lalam-pirenena fahafito nandritra ny andro maromaro. Misy fiatraikany satria tokony fahiditra tamin'ny talata teo e dia nieritreritra andeha tamin'ny lahady zany fa nohony le lalana tapaky de voatery zany tsy maintsy ny andro an'io toy zay vao afaky nandeha dika zay zany fa misy herinandro maty be zao. Manenjika zavatra teto olo ara manenjika asa sady manenjika ny fianaran'ny ankizy dia tokony nandeha tamin'ny latsinainy fa tsy tafavoaka mihitsy raha tsy vao zao zany vao tafavoaka noho zay dia zay ny ampakitan'la izy hoe miakatra ny vidim-piainana zany na tara nefa aty ny amin'la ankizy aloha zany tsy maintsy manao ratrapazy izy satria efa very io semainina mihitsy izy teo tamin'ny anina iny zay zany tena impact amin'la izy amin'la zavatra. Isabosy maraina lasa teo dia efa niverina toy ny isan'andro ny fifamovoizana ety amin'ny lalam-pirenena fahafito. Jiolay dimpamon' olona no tratra tao amin'ny distrikan'ny Sakara raha ny vaovao azo avy amin'ny zandarimaria Etoliara. Voasambotra ny volana desambra ny taona 1970 teo ny roalay izay tomponantoka niara-namony ilay mpivarotra omby tao amin'ny distrikan'ny Sakara ny volana novambra 1970 lasa teo noho ny fiaraha-miasa amin'ny fokon'olona no nahazoana ny loharanom-baovao nitsamborany reto navandoza ireto raha ny fanambarana. Ireo mpamon' olona tao Sakara tamin'ny tamin'ny fahefatra ambin'ny folo ny volana novambra dia ireo roalahy amin'ny sisiny havananareo zany a namitaka ny tompolatakay izay mpividy omby avy eo travo tandroy Sakara ka noentiny tany andrefa ny kommune Mahaboboka dia novonondry zareo tany amin'ny vohitra atao hoe Andranomanitsy. Ireto jiolahy telo ankavy amin'ny sarety kosa dia tratra tamin'ny famonoana ny tompokilaira kotiniriana Jean-Jacques Emmanuel ny 26 desambra ny taona 1970 lasa teo ihany. Efa fantadaza amin'ny fanaovana asa ratsy ireto jiolahy tratra ireto raha ny fanambarana ary isan'ireo mpanakana fiara ao amin'ny kommune ny Mahaboboka. Tsy tokony haverina amin'ny fiarahamonina izy ireto mba hialana amin'ny fitsaram-bahoaka mety hahazo azy ireo raha ny fanambarana hatrany. Matetika zareo io no manafika ny konokonona fanakanana tômôbila akaiky ny Mahaboboka any ary efa misy afera judiciaire zay nahazo an'ireo olonareo teo aloha ary zay no nahatonga anay tsy nysalasala nitondra an'io aty amin'ny sehitry ny fitsarana aty fa efa ikoizana eo amin'ny tanàna Sakara eo ireo olonareo ary ankoatran'izay a raha ohatra sanatria ka mbola miverina any fiarahamonina any ireo olonareo a dia atahorana ho tratra ny fitsaram-bahoaka. Mbola karoina kosa ny namanyreto jiolahy ireto manentana ny mponina ao amin'ny distrikan'ny Sakara sy ny manodidina ny avy amin'ny zandarimaria araka izany ny avy eo amin'ny zandarimaria pirenena mba hampandre azy ireo farany izay haingana mba hisamborana azy ireo. Nitsidika sy nankahery ireo trabony ary nanolotra fanampiana ho an'ireo trabona ho amin'ny faritra Moronimany ny fitondram-panjakana no tarihan-dramatominisitra mpiany faritra Moronimany. Ankoatra ireo olona vitsivitsy mitoby eto amin'ny commune urbaine d'Ambositra dia toa ihany koa ireo trabona izay tany amin'ny fokontany hafa. Manana fianakaviana ipetrahana izy ireo izay samy tonga teto avokoa nandray ny fanomezana toy ny vary sy menaka. Teto amin'ny fokontany Nanampemby commune Ambositra 2 nahatratra dimy ireo trano rava tonga nitsidika sy nampahery ary nitondra fanampiana anarenana ny fahasimbana ihany koa raha matominisitra sy ireo mpiaradia aminy. Eto hoa ho agnatin'ny fitondram-panjakana zay taho taritin'ny filoham-pirenena hery razaonary mampiana indrindraindrindra fa ny vatany tagnanareo zay taho magnatry maso sy eritrehy maso mitsidika anay vahoaka mazinika aty zay hoe hiara-pahavoazana indrindraindrindra fa tsy vitany hoy ny mitsidika faraky ny atao hoe raha fosy be nangady voanjo tsy vitan'ny angady fa mbola narahanareo tagnana tondranareo atao hoe vosorambin'ny tagnana atao hoe mety ny hagnarenana sy atao hoe zavatra simba atao hoe atao amin'ity fianakaviana sy atao hoe mpiaramonina ato amin'ny atao hoe firenena malagasy atao dia mifamonjy asika mianakaby
nous sommes tous les gens qui ont été en train de se Manana ndraikitra lehibe amin'ny fampandrosoana ny firenena ny manam-boninahitra. Hono komandy ny Akademia Miaramila nandritra ny fankalazana ny fitsingerenan'ny 20 janoary teto amin'ny Akademia Miaramila Antsirabe. Isany nampiavaka ny fankalazana teto ny fidiran'ireo andian'ny vaovao miofana eto amin'ny Akademia Miaramila. Ny andro manam-boninahitra izany no tena hoe miverina somary ny arina kely tsika dia tamin'ny 12 janvier 1967 izany. Nahitana fiainany ny alatrombo sy ny fanafiana amin'ny tampiadina teto amin'ny faritra Vakinankaratra nandritry ny taona 17 raha nitatitry ny zandarimariam-pirenena 430 ireo trangana alatrombo tamin'ny taona lasiny raha toka 50 izany tamin'ny taona 1940 ezaka ohatratrarina ny anenana izany hiatrany ny fanazavana amin'ny alalan'ny fanamafisana ny fiaramiasa amin'ireo mpiara-mombonantoka amin'ny fandriam-pahalemana indrindra fa ny vahoaka. Famafisina ny fifandraisana matotra amin'ny vahoaka. Efa misy fepetra raisina dia ny fametrahana an'ireo zandary any amin'ireo faritra izay lazaina fa akotakota. Izay le fandriam-pahalemana manakaiky vahoaka. Hitantsika iarahantsika mahafantatra ihany koa le fampielezana ny laharatari-by ho an'ireo ho antsika vahoaka amin'ny laharatari-by izay azahoana miantso ny zandarimeria raha misy ny fahamaihana mba azahoana manatanteraka maika ny famonjena. Nanatanteraka fihaonana ireo zandarima vondrona eo amin'ny vondrotompom-pilovan'ny zandarimariam-pirenena eto Vakinankaratra n'izy malasa teo. Nisy nidinikasa notanterahana ametrahana paikady ho an'ny taona 1840 eo anivon'ny vondrotompom-pilovan'ny zandarimaria eto Vakinankaratra. Tsy mbola foana tanteraka ny dorotaneta aty amin'ny faritra Vakinankaratra raha nambarany tompony andraikitra efa azo lazaina ho niainany efa izany rampitaina amin'ny taona lasa. Kominina ena sisa no ahitana dorotaneta amin'izao raha nitatitra avy amin'ny fobeparitry ny fiarovana ny ala tafiditra anatin'ny kominina anjakan'ny dorotaneta ny kominina Antsoantany Antsirabe faharoa. Manampitrotraka ihany koa ny fanapahana ny ala diso tafahoatra. Tsy maintsy atao laharam-pamiana ny fanentanana ny olona amin'ny fiarovana ny tontolo iainana hoy ny ben'ny tanàna Antsoantany
tanjo ny komina ny ampianana ny dorotanety sy ny fanapahanala. Ny resaka dorotaneto araka ny fanambarako teo hoe tsy mbola afaka amin'ny tena hoe tena voafehy fa tamin'ny heritaona zao toerana telo no nisy amin'izay fitrangana dorotanety izay dia miezaka izay zany a ny ampiena an'izay dorotaneto. Nosokafana tao amin'ny tobinala ankifavabe eo amin'ny komina Antsoatany distrika Antsirabe faharoa ny taompambolekazo 8:40 eto amin'ny faritra Vakinankaratra. Tsy maintsy sorona daholo ireo trano miorina sy ara-dalàna ety amin'ny morontsiraka Mananjary ony Bentanàna. Raha ny fanazavana dia tsy ara-dalàna daholo ny fanagarana ireo trano ireo fa hotsinjovana ho ireo traboina tamin'ny haitrano farany teo no nahafahan'izy ireo nipetraka teny. Noho ny tetika asa ny fanjakana amin'ny fananganana lavapiringa vaovao amin'ny morom-pasika dia tsy maintsy sorona daholo ireo trano tsy ara-dalàna ireo. Fa nisy trano mainty eo a dia misy niteny tamin'izay fotoana izay hoe hoeteko izay mandra-pavitany trano a amin'la faritra izay tsy tokony hipetrahana zany. Ankehitriny nefa dia misy telaza hipetraka eo mandrakizay a kizay zany efa sy mety amin'ny fandaminana ny tanàna ka dia manentana ny vahoaka izay hoe miala anareo amin'ilay toerana io a fa manahirana mampandre koa ny fikotanana kadrano sy masondrano fa efa misy fotodrafitrasa apetraka avy amin'ny fitoeram-pazakana ny WC publika amin'iny morom-pasika iny mba hanatsarana mba ilana amin'ny loto eny amin'ny la place. Nambarany Bentanàna trano fa tapabolana no omena ireo olona ireo ahafahany manala ny tranony. Tombontsoany rehetra no jerena raha ny fanazavany Bentanàna trano. Omena fepetra izy ireo a ohatra hoe tapabolana analana an'ilay trano a satria manahirana la mihoatra an'izay satria le toerana dia tsy tokony hipetrahana mihitsy satria fa toerana izay hiarovana amin'ny plage zany io a ka dia tsy mety a hipetrahana ela fa tsy maintsy miala ireo a ary omena toerana izay tokony hifanandrify aminy. Efa manomboka kosa amin'izao ny tetika asa fananganana lavapiringa ho an'ireo fokontany tsy mbola manana izany. Efa saika niverina tamin'ny trano misy azy daholo amin'izao ireo olona traboina vokatry ny siklona Ava teto Mananjary. Efa nanomboka niverina amin'ny laoniny tanteraka nanomboka androany ny fiainan'ny mponina na dia mbola anatin'ny oranandro aza aty an-toerana. Ny alahady maraina teo no tonga teto Mananjary ireo fanampiana avy amin'ny BNGRC toy ny vary sy voamaina ary ireo fitafy omena ireo vahoaka traboina atao amin'ny distrika ny Mananjary. Araka ny fantatritsika dia voandro vitsivitsy no nandalovan'ny siklona teto Mananjary dia efa tonga ireto fanomezana ireto hivoikava mahatratra na avy amin'ny fitondram-panjakana. Aingana dia aingana ny fiasa tamin'ity taona ity satria izahana trano moa izany no manatsara e. Izahana trano ihany manatsara ny fomba fiasa ary tsapa ihany koa fa filan'ny olona izay tena mbola ao anatin'ny fangirifirin'ny fahavoazana no anaterana itony a ka tsy tokony andrasana elaela. Anisan'ny fiovana izany BNGRC atao izany a izay famaliana aingana ara-potoana ireo filan'ny olona amin'ny fanaterana izay voatsirambin'ny tanana. Nambarany teo anivon'ny distrika kosa nefa fa ho an'ny distrika Mananjary ireto fanomezana ireto fa tsy ho an'ny Mananjary irery ihany. Androany no nanomboka ny fizarana teto Mananjary teny amin'ny distrika. Izany hoe a ireo zavatra ireo izany dia ho an'ny distrika 13 commune dia efa misy moa ny komite a izay mitantana ny fizarana an'izay don izay. Fizarana voalohany izany izay iarahana amin'ny commune urbaine Mananjary renivohitra satria teto moa izany ny tena somary dibo-drano ary maromaro ny traboina teto izay nandao ny trano fonena ny ary nanantona site de bergement ireo. Manaraka an'izay moa dia misy ny fanaterana an'ireo miaraka ambin'ny tanàna dia programma manaraka izay arakaraka ny fahafahana manao sy ny hahafahana ihany koa mandeha na ny ben'ny tanàna mandalo na izahay manatitra. Mbola ao anatin'ny fahatapahana kosa hatramin'izao ny lalana mankany amin'ny komina Taretra sy Ambodinonika vokatry ny rivodoza teo raha nitatitra avy amin'ny ben'ny tanàna avy any an-toerana. Tsy mbola nisy ny fanamboarana hatramin'izao.